Tonga dia vavany ity fa tsisy resabe ry zalahy. Oreo ice cream ty ataontsika ity a. Any an-trano izany tsika rehefa mividy Oreo, tsy maninona izany fa tonga dia efa alefantsika izy e. Dia ahoana ilay frappe hozy nareo? Mividy Oreo zako a, dia biscuit ity ilay izy a, dia misy karazany anankiroa ihany koa ilay, dia misy biscuit anankiray novidiako hitanareo ohatra raha mividy an'ilay nice nice ireny nareo, nice ny anaran'ilay izy fa tsy haiko ilay izy any ambadimbadika any raha ahoana, fa nice aloha ity vidiako ity. Dia ho atambatritsika, ho totointsika ilay fitambaran'ny zareo ireo, na ilay Oreo na ilay nice. Dia raikitra ary ny kandry eto. Ho anareo rehetra rehetra manaraka ny vidéo antsika na ato amin'ny YouTube na ato Facebook dia mankasitraka anareo rehetra rehetra. Ity izao ilay Oreo, misy karazany anankiroa nataoko an, indray ilay ito lavalava ito dia indray ilay somary carré carré. Izany hoe samy manana fanaovana anazy moa nareo rehetra rehetra dia izay tianareo io e. Raikitra totoina tsara daholo ilay izy izany fa tsy maninona izany fa mety foana io. Dia alefantsika indray izany an. Ity ilay nice, ity ilay biscuit anankiray. Mankasitraka anareo rehetra rehetra manaraka vidéo antsika hatramin'ny farany an, dia ho anareo rehetra rehetra izay vaovao an, dia afaka mi-abonner ihany koa satria mbola betsaka ny torohevitra afaka zaraina aminareo. Dia raikitra indray izany ity. Vao ity make-up ity an, dia any amin'ny TikTok zako no manao an'ilay izy an, ilay filtre any amin'ny TikTok no angalako. Nareo ihany koa raha toa ka hoe te hiditra any amin'ny TikTok, raha hoe te hanovanova tarehy nareo dia miditra any amin'ny TikTok dia lasa gratuit ilay izy, tsy voatery hoe hanao make-up. Dia vita ilay izy dia nampiako ronono, ronono izany an, na ilay somary ilay ronono ohatran'ny ronono velona ilay somary mateviteviny ireny izany no ataonareo. Hitanareo ity izao ilay carré carré an. Ity ilay ronono carré carré an, ilay ity ilay oreo carré carré an, dia ilay anankiray ilay somary lavalava dia napetraka hatrany anaty frigidaire any ilay izy an, afaka 24 heures na ohatr'izay izany na indray andro apetrakantsika any dia amin'izay ilay izy mba glace tsara dia lasa mivaingana. Voay amin'izay ilay izy ary dia io izao ilay izy misokatra dia sokafantsika dia manandrana ity alaliko io fa ahoana tsara sa ratsy ilay izy e? Mbola tsy vita io a! Sao dia mihevitra nareo fa hoe vita. Mbola vao le oreo tontolo io a, dia miampy an'le ronono a, dia nataoko anakiroa le izy a, zay lasa jerenareo le izy lasa lava be le oreo e, nanao indray andro aho aloha nanao an'le tapany ambany a, dia avy eo indray a mbola nanao fanindroany indray a, dia lasa io lava be io le izy, dia zay mampatonga an'le izy hoe lavalava, ary mampatonga an'le izy hoe somary Maintimainty ilay io amin'ny aloha dia satria tsy matevina be ilay biscuit nataoko natambatro tamin'ilay izy, izany hoe mitovy ihany nge tsirony io na hoe maintimainty na fotsifotsy e! Dia andrandramana kely aloha ilay izy, mbola tsy vita, sao mieritreritra nareo hoe vita ilay izy. Mbola hanomana miditra mankany an-dakozia indray tsika dia ity izao ilay biscuit ity ilay vovovovoka biscuit ilay nototoina teo ity. Dia io ilay izy io dia mankany an-dakozia isika mandrehitra afo dia alaintsika ny lapoaly a, tsy lapoaly izany, alaintsika ny casserole dia ampiantsika rano mangotraka io, hafanaintsika ny rano, ataontsika mangotrangotraka be matevina be. Rehefa vita ilay izy dia ampiana bol eo ambonin'ilay izy, vilia bol. Dia ho ararakintsika ao ny chocolate. Karazana chocolate izay alainareo sao dia efa ity chocolate nalaiko ity dia karazana chocolate ilay ohatran'ny boribory kely ireny, afaka ataonareo hoe ilay chocolate fotsifotsy na ilay chocolate maintimainty dia izay mety aminareo e! Chocolate hoe nataontsika hanarona ilay Oreo fotsiny izany ilay izy, dia aroroantsika eo foana ilay izy mandra-paha vitan'ilay izy, dia aroroana eo foana, aroroana eo foana aloha, raikitra foana, aroroana eo foana fa tsy maninona eo. Andrasantsika mandra tonga an'izy hoe rehefa tena tena hoe inona moa izany mitsonky, izao ilay izy akaiky hitsonky, somary elaela dia tandremo fa ny baolina ataonareo rankizy a dia baolina mba hoe le matezateza matanjaka ireny fa raha le baolina manifinify ireny ny vilia baolina ataonareo ambony afo ao tonga dia mipoaka io a. Dia simba eo ny very ny fotoananareo a, lany raha very koa ny chocolate, ny gaz ihany koa lany, na charbon koa lany, dia mba le baolina le vilia baolina tsaratsara ireny no afaka hoe le hoe mahazaka afo ireny no afaka ataingina eo ambonin'ilay izy, dia io zao le izy fa mitsonika amin'izay, dia alaintsika amin'izay ary le ice cream le oreo antsika, ho ampitsika oreo, ho ampitsika chocolate amin'izay le oreo, nararaka kely aloha le vovona biscuit e. Satria izay no maha oreo anazy, nampiana kely vovoka biscuit ao anatin'ilay chocolate. Dia ity izao ilay oreo ilay carré carré nataoko dia ho ararakintsika eo ny. Chocolate! Raikitra. Ahoana ny fahitanareo an'ity paoziko androany ity ve milay? Ampio ve milay ao amin'ny commentaire raha ohatra ka tena mirevy an'ilay paoziko nareo. Dia ho ararakintsika daholo ny chocolate mba hanarona an'ilay izy. Raha ny tokony ho izy dia ho atsoboka ao anatin'ilay chocolate ilay Oreo, saingy hitanareo ity carré carré ilay izy dia sarotra be. Efa nandramako ihany fa tsy mety satria lasa mibahana place be ilay izy, dia tsy maintsy hoe nararaka tsikelikely eo ambonin'ilay Oreo ilay chocolate. Fa le Oreo lavalava anankiray nataoko ry zareo iny indray nety tonga dia afaka natsoboka tao anatin'le bol ny Oreo, dia nety ilay izy. Fa nampalahelo fotsiny tamin'ny farany dia tapaka le chocolate, le Oreo, satria lava loatra ilay izy dia tsy nahazaka ny tahony angamba, dia tapaka, dia efa nohaniko ilay izy. Dia ity zestiavana aminareo ity izany, le Oreo carré carré ity no nivoaka tsara. Tena hitanareo ilay nazomiko hatreo ilay izy, dia nampime amin'ilay izy, tsy afaka nihinana an'ilay izy, efa saika hihinana an'ilay izy dia tapaka. Dia fomba ahoana moa izany hihinanana an'ilay izy le efa tapaka io ilay izy? Dia tsy maintsy hoe nohanina mifondafondaina teo ilay izy e. Izany hoe tsy maintsy lanina ihany na tapaka ary satria tsy azo ariana vola. Ianao ve lany vola efa vidy chocolate, vidy azao Oreo zao, ny rano mangotraka lany ihany koa, fotoana lany, dia ariana, tsy azo ariana ilay izy fa tsy maintsy laniana daholo ilay izy. Dia efa nohanikohaniko teo ilay izy, izany hoe tsy nataoko, tsy naka caméra ako, fa ity Oreo carré carré ity zay itiavana anareo. Dia hitanareo, tsy nohaniko daholo aloha ilay chocolate fa lainga lainga e. Mankarary ny zavatra hohanina raha toa ka be loatra. Mahasalama mihinana chocolate fa ny siramamy ao anatiny ao koa mihenjana be. Dia na nampatonga na nohaniko aloha ilay eo amin'ilay devant ilay alohaloha iny izany, nohanikohaniko kely foana ilay izy e. Fa rehefa tany ampovoampovoan-tany dia nalako ilay teo ivelany satria tsy raha mamy loatra moa. Za koa matahotra marary nifiko. Henjana be ange ny marary nify e. Ny dokotera faly ery tonga dia manabizina, tonga dia 50 000 ny manao an'io farafahambany na 100 000. Aiza ny ahitako an'izany nefa nify kely anankiray? Dia aleo misoroka toy izay mitsabo ozy ny fitenenana, dia tsy nohanina daholo ilay chocolate fa jereo fa zako ny chocolate io ary somary ataoko tsafina moramora izany ilay izy e, fa tsy ataoko miam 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 tsy tsakotsakoko be izany satria idiran'angalanao zako raha ohatra ka hoe mihinana an'ilay izy. Dia somary tsaratsara ihany ilay izy fa na izany aza eo ihany e, dia efa voana. Ampiseho anareo aloha ilay izy ohatr'izany ny patiny ry zalahy. Ho anareo rehetrarehetra hoe zay mbola tsy ni-abonné ny YouTube antsika, dia manentana anareo hi-abonné ny YouTube ato Facebook ihany koa. Mankasitraka anareo rehetrarehetra mi-abonné ny page-tsika sy ny ato amin'ny profil amin'ny Facebook. Hitanareo, misy ity misy torohevitra anankiray ho anareo raha ohatra ka hoe te hanao nareo ato amin'ny YouTube sy ny rehetrarehetra social media rehetrarehetra any, dia misy karazana atao hoe ASMR zay. Raha ohatra izany tsika ka mihinan-kanina, dia afaka ho ampitsika ohatra anahako io zao, raha mihinana an'io sakafo io aho zao dia ampiako an'le écouteur kely iny ataoko, dia afaka heno le feo le mitsamitsamy heno zany izy mba hoe mitsamitsamy eo e. Afaka manao vidéo ohatran'izay ihany koa nareo raha toa ka hoe tianareo le izy, satria mba tsara ihany koa, be dia be nefa manao an'izany any amin'ny YouTube any, fa raha mazoto ny gasy dia afaka manao an'ilay, satria betsaka mbola tsy nahita zao hoe gasy nanao ohatran'izay karazana challenge zay fa afaka manao nareo. Za koa miezaka manao ihany, fa zany hoe le fotoana ihany koa amin'ilay karazana kaly zany mbola tsy ao anatin'ny feeling-ko loatra le izy e, fa le somary tatatasiko ity zany no mba ohatran'ny angatiko, dia zay no nataoko ihany, zany hoe ny hanina hohanina ihany no na izany ary. Hitanareo io zao no hohanina ihany le izy fa rehefa tany ampovoampovoany tany dia lalako tsikelikely amin'izay le chocolate. Dia jereo kely izy, niala daholo le chocolate rehetra teo ivelany. Dia io zao le efa tena Oreo mivaingana iny ajetako iny. Dia hohanina amin'izay ry kalamina fa ny harena mila vitana. Hohanina foana, hohanina foana, hohanina foana. Fa glace be io a! Henjana be koa le mihinana glace be, fa zany hoe tsy maintsy hohanina le izy moa. Rehefa eto amin'ny devant ny caméra zany dia tsy maintsy somary mizesizesty e. Dia rehefa miala ny caméra dia eo vao mimenomenona firy hoe may ay e! Glace be ty e! Na izany ara voky ihany ny kiboko. Tsy azo ajanona io raha tsy lany hatramin'ny farany a. Fa amin'ny fotoana nanaovana an'io kosa aloha jerenareo ange e, 15 minitra nanaovako an'ity vidéo ity. Fa ny fotoana nanaovako an'io ry zareo dia nandritry ny herinandro. Henjana be zany an! Ny fiandrasana an'io hanao frigidaire. Amin'izay koa mbola manao an'ilay izy mbola mety sa tsy mety, araraka ny milk, avy eo indray aloha apetraka any frigidaire, mety sa tsy mety, averina indray ilay izy avy eo. Fanamboarana caméra mety sa tsy mety, ao ve 600 ianao mijery caméra mety sa tsy mety, ahoana hitanareo mety tsara ve ilay paoziko ato sa ahoana e? Ampio j'aime raha ohatra ka tianareo ity paoziko androany ity. Izany hoe tsy mora ry zareo ny manao zavatra, izay aloha dia tsorina aminareo, tsy mora ny manao zavatra fa kosa mila patience, mila inona moa izany? Mila fiandrasana, mila inona moa izany ilay patience filazana azy e? Mba miandrasa kely tompoko, tsy voatery maikamaika izany e. Mila mandeha miadana, mihazakazaka hatramin'ny miadana hozy ilay fitenenana, hoe mila maharitra hatramin'ny farany, mila faharetana izany. Zavatra rehetra rehetra mila faharetana daholo, dia ohatra antsika manao zavatra ihany koa rankizy a, anorokely anareo lalam-piainana indray aloha mandrapa-tapitra ny fihinanana an'ity chocolat ity. Rehefa manao zavatra isika, indrindra fa ho an'ny sipakely, bandy kely mbola mpianatra, aza adino ny fianarana, ny hoe aza miala mianatra mihitsy raha toa ka tsy hoe vita bac. Zany farafaharatsiny satria mampalahelo ange rankizy ny fiainantsika malagasy amizao e! Miha mahantra anie tsika gasy e! Sa tsy fantatrareo zany? Mino aho fa mahafantatra an'izany daholo ny gasy rehetra rehetra. Io fahantrantsika io nefa ry zareo dia miteraka fanararaotan zareo mpanambola aloha, mpanao bizina eto dago. Voalohany izany dia miainga amin'ny hoe any amin'ny fahazazana any ny tanora no ho avin'ny firenena. Ny ray aman-dreny efa nandalo fahatanorana, fahazazana mitovy amin'ny tanora rehetra. Dia matoa ny ray aman-dreny manoro dia mahalala fiainana be kokoa izy. Satria efa nivily lalana koa ange ny ray aman-dreny e! Tsy vao voalohany izao ny hoe diso lalana ny ray aman-dreny fa tamin'ny vao niditra tao amin'ny tokantrano ny ray aman-dreny dia efa diso lalana satria hoe nisy tonga dia biky ny rafotsy. Izay mantsy ilay ilay fiainan'ny gasy amin'izao. Ny ankamaroany rehetra rehetra efa bevohoka be hono izay vao atao soratra e, izay vao atao mariazy, efa ohatr'izany ny kibony, efa balôma be hipotsaka ny zazakely. Nefa mbola firy taona? Raha toa ange ka hoe efa any amin'ny 25 na 26 ans any efa vita fianarana tsisy olana izany e! Nefa sipa kely mbola vao mbola tsy afaka cepe mbola tsy afaka BEPC dia bikina. Dia io very. Mampalahelo anie e! Jereo tsara fa ity internet tsika ity ry zareo an! Mampalahelo. Menomenona be daholo tsika hoe telma mangalatra ny orange mangalatra. Dia ho azavaiko aminareo fa tsy mangalatra izy. Fa kosa manararaotra. Inona moa mahatonga anazy manararaotra? Satria sendra an'le gasy vendrana. Itsika gasy ihany ange no mandrora ny tsilany e! Ny tsy fahaizantsika, ny tsy fahalalantsika no mampatonga ry zareo mpanambola manararaotra. Zay mampatonga anako miteny hoe mila mi-boss, tohizo ny bossiste, milelilely any ambadika any nefa dia avy eo dia idirana angano daholo. Nareo nge rehefa manambady rehefa bikina eo tsy hanome vola anareo intsony ray aman-dreny e! Any an-dafy any ivelany any ry zareo a, raha misy bikina ny ankizy hoe mbola zaza tsy ampy taona, mbola afaka mi-boss foana anie e! Tsisy miala menatra zany fa ateraka ny zazakely dia efa mi-boss foana, mitohy foana ny fianarana, mahavita fianarana dia manana asa sahaza ho anazy. Ny antsika nefa efa bikina dia ndana manambady dia hitady asa hitady asa an'iny. Mila manana expérience ange e! Alefaso anefa ilay vidéo-ko anankiray mbola nazavantsika miadakadana any aho koa mahakasika an'ilay izy dia ny sisa mba hoe mazava amintsika rehetra rehetra ilay izy fa ity aloha izany resaka chocolate ity dia mba fanalana azy mandra-pahatapitry ny fihinanana Oreo fotsiny dia izay ny antony. Mbola rehetra rehetra hoe mbola tsy ami dia afaka mi-abonner tsika, raha toa ka tsy tafiditra ato amin'ny youtube dia miditra ato amin'ny facebook page ihany koa. Marihana etoana fa za manana page anakiroa dia ny iray hoe zavakanto eran-tany, zavakanto mahasoa eran-tany, zavatra misy ao dia resaka vaovao erak'izao tontolo izao dia hirahira misy erak'izao tontolo izao. Dia manao karazana challenge ihany koa zahako. Ho anareo rehetra rehetra raha toa ka hoe manana vidéo tiana ho partager-na amin'ny youtube na hoe any amin'ny tiktok na toa ka hoe ao amin'ny instagram na sary afaka apetrakareo amin'ny page dia ho partager-ko any. Dia tsy andoavam-bola re izy sao nareo mieritreritra hoe haka vola ity sipa ity. Tsisy andoavam-bola zany fa partageko maimaimpoana ny video anareo sy ny sarinareo. Raha tianareo hoe alefa any amin'ny TikTok dia alefako any. Tianareo hoe alefa any amin'ny YouTube dia alefako amin'ny YouTube.